Ity ramatoa ity, betsaka ny vehivavy no manofy ny otrazy, manam-bola, manankarena, manam-pahaizana, hoy isika izay hoe vehivavy tsy gasin-dalitra. Teneno fotsiny Richard sy fisoniaviny ny taratasina divorce iny fa ny lasa tsy hiverina intsony hoe sipa mahavita azy ny aty. Non, un milliard ihany hoa ny shahako. Terrain mbola tsisy jiro sy rano io. Tsy mahalala angaha izy? Teneno hoe madame Clara mitady an'ilay terrain. Attends, j'ai un autre appel là. Lisha! Soloiko ela l'escarpe noir ty fa mianjera amin'ity indray aho. L'assistante nga mbola tsy tonga ao. J'en ai marre de recevoir des appels. Hoy ny tompo ianao madame Clara, saika hanatitra rambavaka ho anao aho hoe voa mafy ilay tongotrao nisolefatra tamin'ny lahady. Tsy faly aminao mihitsy ahako. Tompo ô! Nahoana moa nataonareo nalama be ny sol tao amin'ny pilipitra? Samy afa-baraka mihitsy ny tena tanjonareo. Tena azafady re madame Clara fa impiry aho tena le tanora mpamafa fiangonana ao e aza asiana savony le carreau rehefa hira ao madame Clara fa sensible be ny talon e. Zao aho tena afa-baraka tanteraka, mba fantatrao moa hoe otrina ny vola laniko nametrahako ny prestige-ko teo amin'io fiangonana io. Ka zay mihitsy nalehako aty aminao fa aleo soloinao aketo le pilipitra dia tsy mianjera tsony ianao. Efa nentiko aty le devis dia mba ataontsika latsakemboka. Sady ny rakitra bevata arotsaka ao indray no mety hamerina ny prestige-nao ao am-piangonana. Dix millions ariary no arotsako. Deraina ny Tompo fa atao mahoraka ny hiranao amin'ny lahady. Tsy ampy ahy zany. Hanao conférence ngeda be aho. Dia asiana affiche eo am-varavaran'ny fiangonana. Misy ny sariko. Efa hitako ilay sary inona ilay atao. Bref, miaraka amin'ny titre hoe Vehivavy mahavita azy miaraka amin'ny andriambavilanitra Clara. Amin'io no hizarako ny asa soa rehetra vitako tamin'ny mahantra sy ny vola rehetra narotsako tao am-piangonana. Ampirisihako ny vehivavy ao am-piangonana rehetra hoe raha te hahavita azy ohatr'ahy dia tsy mahazo manaiky lembenana, miasa tsara ary sahia misongadina amin'ny asa fanasoavana. Amen! Ataontsika format A zéro ny affiche-nao, papier glacé. Fa misy kosa ny vehivavy toa ahy. Nanaraka tsipiriany an'ilay hoe ny fianarana ny maha olona, manana mari-pahaizana Master en commerce international aho, miampy une année de spécialisation en management des systèmes logistiques internationaux. Ary ankehitriny kosa. Afaka dimy minitra ianao dia manana fotoana amin'ny comptable anao efa miandry ao izy. Amin'ny folo ora indray ny rendez-vous anao amin'ny banky. Aorianan'izay dia miara-misakafo amin'i Alicia ianao ary eo antenatenan'izay ianao no miantso an'i Monsieur. Non, je suis pas assez occupée là. Trouve-moi d'autres rendez-vous avec des PDG ou des ministres. Pas avec n'importe qui. Iza zao tony razaka maniraka tony? Olon-tsotra mitady asa tompoko. Leo atao assistant anao vaovao satria za ampiakarinao directrice commerciale. Non, pas tout de suite. Mbola mila anao en tant qu'assistante. Za koa tsy manana fotoana laniana amin'izany resaka recrutement zany aloha. Mila mifanerasera amina mpanambola aho. Trouve moi un créneau amina soirée an izay hihaonako amin'ny minisitry ny angovo. Mila azy aho amin'ny terrain vidiko ary. Arona Madame Clara, sao dia tany efa milamina tsara amin'ny resaka jiro sy rano no tokony hojerenao. Nahita plan tsara be aho le terrain prestigieux araka ny tediavinao mihitsiny. Nitsidika ny lotissement Park View Investment ahako tany amin'ny salon de l'habitat. Dia nahita tolotra tsara be nataon-dry zareo. Mivarotra terrain ny Alakamisy Fenoarivo izy dia eny Ambatobe. Le terrain any Ambatobe no tena mety amin'ny olona mahavita azy tahaka anao. Sady afaka aloa mandritra ny 20 volana. Hitanao zany hoe maninona no mbola garder-ko en tant qu'assistante-ko ianao? Mahafantatra tsara ianao. Je suis une opportuniste. C'est comme ça que je brille. Appelle-moi ce Park View Investment. Mahazo rendez-vous aho androany, manao visite ny terrain any. Ka efa feno be ny fotoananao androany Madame Clara. Ny planning herinandro efa vitako daholo. Je m'en fous, change moi ce planning et fais en sorte que j'ai ce rendez-vous aujourd'hui. Ça fait 5 ans, dimy taona aho izay no assistante-n'i Madame Clara, première assistante. Fa androany dia tena hozy izy aho hoe ok izay, tapa-kevitra aho hoe alao hanangana orinasa ho aho amin'izay. Koa maninona no miandry rodana be ohatran'izao vao tapa-kevitra? Satria tsy nihaitsy niasa aho, kanefa vitsy ny tolotr'asa mifanaraka amin'ny diplaomako eto amintsika. Raha mbola eto Madagasikara, tsisy sipa milliardaire izany raha tsy mi-connecte amin'ny rapapa saosy, miaraka amin'ny minisitry kalakla. Nisy nahita ny sakoroka tale Sainte Marie. Nhe manao afera maizina na bois de rose na volamena ahoana mihitsy koa moa raklany tsy hahavita azy e! Vitesse ange tsy mitovy e! Ianao rehefa manao taratasy antitra eo amin'ny embouteillage sy ny filaharana isaky ny birao. Izy mahita lalam-poza, misy mampiditra eo amin'ny varavarankely izy dia misy mamoaka any ambanin'ny tany. Aza mitsara fa mbola hotsaraina ianao. Ahoana raha ozy izy ndry ny azon'ny marché matanjaka indrindra erak'i Madagasikara raha tsy misy mamoha varavarana azy ao. Eto amintsika mantsy rehefa miriria amin'ny quatre quatre avec vitre fumée dia irreprochable. Tsisy sahy mamoaka dossier anao zany ny kil hoe tsy V8 ihany ange no tengenan-drakla. Satria takoman-drakla amin'ny asa soa sy ny rakitra be mirarakopana ny kil. Tsipazan'ny bomba voanjo dia velon-kira hoe zany ny sipa mahavita azy. Fa tena io moa zany manao inona e? Ny sipa ohatranareo toa manko tena tsy fantatra mihitsy hoe inona no tena fidiram-bolanareo. Re fotsiny hoe bizina ny bizina fa tsy fantatra marina hoe inona ilay amidy. Ny any anay zao tonga dia hoe lasary manga tsisy afera maizimaizina na hoe fangaro voamadilo na voasary makirana fa ny anareo an zavatra amidinareo tsy mazava. Inona ny idiran-dry amin'izany? Manana salon de massage aho dia manolotra ny asako. Mbola manana bika sy endrika lafo vidy ny aty, afaka hanorana tsara. Fa tsy hoe sipa efa mirodana ohatran-dry dia manisa majinika amin'ny lasary manga. Aza bika aman'endrika mihitsy ny irery anty amiko fa afaka folo taona tena io dia mbola hirodana. Raha bika aman'endrika izany nanana an'i Fanja izany taloha fa izany hoe teo amin'ny zaza fahatelo dia natao veloma farany. Efa tsy mandeha intsony itony an, ny coco koa mbola misy. Izany lasary manga izany efa manana label any andafy. La marmite de Madagascar ho avy ao Clichy sous bois hanao ze maika. Ny week-end ny 27 novembre, ny asabotsy aho revirevy masikita ohatran'ny gare eny Antsirabe. Ny alahady aho hotely gasy ohatran'ny any Manerinerina sy Marozevo. Tonga dia omano ny fiarahana amin'ny ankohonana sy fianakaviana ry gasy vazaha ao Paris a. Lasary manga amin'io tsy miala mihitsiny. Ka aza manamaivana an-dRafanja mihitsy ity a. Aza miezaka ny hi-clash amiko fa tsy ampy ahy ndry. Sipa ohatranay koa nge tsy danger e! Zay tsy mitsaingoka ny any ambony latabatra izany fa mitsipona ny latsaka ety amin'ny tany fotsiny. Ry rakla reny no tena tokony ho clasher-tsika anasana vangy. Reny no tena manimba fiaraha-monina fa rehefa ngôma avy any tonga dia mahavita misikotra ny aty vilaninao. Na izany na tsy izany, vehivavy nianatra izy. Niezaka mafy izy mba ho tafita ary toetra anisan'ny tena niderako azy ny tsy nanekeny ho hitsakitsahan'ny vadiny. Noho izany, tsy izy no fahavalontsika, fa tokana ihany ny fahavalontsika dia ny fahantrana. Ka raha mazoto ianareo dia ndao tsika hiara-hanarina ny toekarena malagasy. Izay no mbola tsy maintsy ianarako foana, andalinako foana, ary ato anatin'ireto boky ireto no misy ny lakile an'ny fahombiazana. Tsy maintsy mianatra isika raha te hahomby. Raha hanangana orinasa izany mantsy ianao, ankoatra ny famehezana ny kalitaon'ny vokatra amidinao dia tsy maintsy voafehinao ihany koa ny fomba fivarotana. Ka rehefa avy eo aho dia hiompana amin'izany atao hoe marketing digital izany. Ny marketing digital na antsoina hoe e-marketing dia Ela miroborobo be be. mihitsy nandritra. Sao dia lany andro amin'ny fanalana ny volo fotsiny ikaly izay au lieu de tokony efa hizara volo tsika. Fahaizana mahay vava, amin'ilay faratampon'ny vavan'ny mpiady an-tsena. Fahaizana miantsy ady aman'olona. Dia manao vidéo amin'izay ikala avy eo ny contenu amin'io feno fantsy sy fandrakitana. Postena amin'ny FB rehefa avy eo afaka adiny roa tonga dia 50 mille vues. Avy eo amin'izay ikala manao direct. Maka personnalité publique intéressante anankiray anasana vangy. Dia mamorona vocabulaire personnalisé entina hamatsihana azy. Mihoraka daholo iny kil rehefa avy eo. Eny antsefatsefany eny ikala somary mi-poste sary werawera maivamaivana. Ohatra hoe sarin'ikala nankany amin'ny resto prestigieux, na sarin'ikala nandeha spa niaraka amin'ny be. Be amin'io BG hofain'ikala fa tsy le bandy rodan'ny toaka ao an-trano ao. Afaka roa volana ikala dia mahazo 100 000 abonnés. Eo amin'izay ikala maneso mivarotra izay tian'ikala amidy eo. Le produit on s'en fout. Na ny lasary mangan'ikala fanja ary no amidin'ikala. Rehefa malaza ikala lazain'ny olona fa misy goana caviar. Aa, tsy miditra amin'izany Fanja a. Tena aleo nenaha amin'ilay bizina tsotsotr'mon ihany. Mety hoe 40 isan-kerinandro no raisiko amin'io lasary manga keliko io a. Fa ampy hamelomako ny zanako izay, ampy handefasako azy any am-pianarana. Izay nenaha dia ampy anahy. Tsy saiko koa raha ve moa mba hihinana yaourt ireny zanako ireny. Fa aleo hilamina. Aleo mihitsy tsy mijoboka efa be izay mangahazo laniko izay.